Aiza ilay taratasy tao ry dada? An? Aiza hoa ilay taratasy tao fa tapa-kevitra hanao sonia. Oay zanako tena faly be mihitsy ah! Oy oy oy. Tena zao ndray aho vao nahazo zavatra ohatran'ity. Za mino fa mbola tsy lasa lavitra be ny olona nametraka an'iny teo a! Tena ndao andeha e! Ndao hiala eto fa tena tsy mandry ny saiko a! Fa ino ty mahazo anao ry Dina a? Tena tsy azoko mihitsy. Lasan'ny polisy tao indray nge Marc e! Dia maninona? Rehefa mitsoaka dia tsy maintsy hitsara foana. Inona no mampitomany anao amin'izany? Ka tsy tiako hiaritra ny zavatra tsy nataony izy ko. Ka tokony raràna ange izy tsy tsy hitsoaka e! Rehefa mitsoaka izy tsy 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 tratra dia tsy maintsy matetika azy ihany izay. Inona sy sipa Zao ry zoky hiala rehefa lasa ireny e. Tena mifona aho lesy tamin'ny fitondrana tsy nety nataoko tamin'lah. Tamin'ny fitondrana mitongilana nataoko tamin'lah moa izany no tena marina kokoa e. Marc. Eny e. Inona no ataoko aho mba hahafahako manonitra ny zavatra tsy nety nataoko taminà re? Lazao ahy. Tsotra be zany rangah ty a! Ataovy izay hivoahantsika ato. Ary aiza izay sakafo entin-dry? Ah mbola haka atsy amin'ny hotely atsy fa tsy vita intsony e. Ahoana akia ry Bako a? Ary toa tsy tonga akory ndry tamin'ilay maty. Fa tena te handeha marina ve ianao e? Za tena te hanatrika an'io mihitsy ry Bolo a! Fa za hoa matahotra hoe sady sakanan'ny maître tsy hakano eo tsika ko. Zao ary ny atao e! Miampy ny fandresen-dahatra tsy maintsy ataontsika dia mila mampiseho endrika mavitribitrika ianao. Izany hoe tsy tokony misy soritra eny aminao mihitsy izany ny harerahana. I Monsieur Hery nga tsy mihinana? Bonjour Mialy a! Izaho tsy hihinana fa aleo ho an'i Lery irery. Ka irery koa nefa tsy hihinana ianao? Nahoana ianao madama kely Joela? Nahoana Bema? Salama. Iza ny ohatranao? Tsisy olona mihitsy ao. Tsisy olona mihitsy ao. Oka aloha madama kely. Tsy misy mahazo miditra mihitsy ato. Zay ny hafatra napetrako madama. Tsisy mahazo miditra ao izany e zanany e! Tena marina tsisy. Jerenao anie io sofiko io e! Tsy misy mahazo miditra mihitsy ao, voatsongon'i madama teo zao io. Fa bema ve adala e? Inona izany tokony tsy hidirako ao? Tena zay madama, zay madama kely ny hafatry madama, tsisy olona mahazo miditra mihitsy ato na dia iray fotsiny aza. Bema, za zany dia hipetraka eto fotsiny mandra-paha tenenanao hoe afaka hidirako any. Tena miala tsiny ary madama kely a. Tsy misy mahazo miditra mihitsy ao na dia iray aza izy madama. Tena marina anie izany e. Fa efa ela angaha izy no nivoaka? Ie, efa ela ihany mihitsy aloha izay e. Aleo fa haka aina eto izany rehefa tsy avelanareo miditra amiko. Tena miala tsiny indrindra ry madama kely fa ohatran'ny hoe za indray no mahazo loza fa daroka tsy daroka na zana io sofiko jereo mbola io maika fa fafiny iny angamba ny anaparany anahy. Tena mifona madama kely a. Tsy maninona izany e. Dia nanahoana ihany re tsy ilay resaka momba an'i Princia? Tafatsoaka indray hono. Fa efa hitahita ihany aloha ny trace misy anazy ka. Asaivo mitandrina ihany ilay olon-dry fa raha fantatra hoe ndry no ambadik'izao a, mety ho raharaha be ihany an. Manahirana mihitsy. Marina be mihitsy izany tenenin'i Mamy izany. Fa za mihitsy koa anie no diso e. Tse. Za mihitsy koa no diso. Tsy haiko hoe fa maninona nasehoko an'i Princia ny endriko tamin'iny tena tsy. Tandrema ihany re e. Fa sao dia heverinao adala sy kentrina ary aho. Izao no lazaiko anao ry Tinah a. Mbola averiko tsara mihitsy. Izao no lazaiko anao. Ny firaisanao tsikombakomba tamin'ny jiolahy. Hery a! Fa ianao ve maninona e? Za ve dia hahavita an'izany? Tsy vaovao amiko ianao ry Tinah a! Tsy vaovao amiko. Vitanao izany. Efa miteny anao aho fa tsy nanao an'izany aho. Iza indray izao no tonga mitantara valamaty aty aminao aty? Ha! Tantara valamaty ny nakanao vola tany amin'i Haja? A! Ary ho fanampin'izany mbola nanasoniavanao taratasy milaza fa afaka madiodio aho, tsy mpiara-miombon'antoka intsony ao amin'ny orinasa. Izao fotsiny ataoko ao an-tsainao an, diovy ny sainao fa tsisy an'izany hoa. Tsy adala ary Tinah a. Maman, Oui? Mba hitondra yaourt sy fromage aho rehefa mankaty ianao an. Tena ela be mihitsy aho tsy nihinana, tena. Efa tondrako ianao rahampitso. Merci. Ilay tiako lesy tsy noho ny anao e. Zay lesy tsy mihinana firy andro tsy marary tsy tsy mahalala ho fatiko. Sitrapony ianao. Mitovy ihany tsika sy ialahy. Samy antony anie tsika sy ialahy zao e. Sao dia adinon'lah zany? Hoano ny sakafonao Marc a! Mba misy fanadihadiana kely ataoko aminareo mivady ao amin'ny bureau-ko avy eo azafady an! Eny madame l'inspecteur. Ary madame Tsinah ahoana ny amin'izay? Za zao nga tena tsy afaka hemotra fa mbola misy alehako kely dia somary maimaika aho. Tsy maharitra avy anie izany fa vetivety foana e! Ka ny tena marina sady somary tapoka ilay izy an, moa za koa mbola tena mbola tsy programako izany e, hanatitra sakafo fotsiny izao ny alehako aty. Tsy mila fiomanana izany, tsy mila fanomanana, vetivety fotsiny. Aleo aloha i inspecteur mba hihemotra kely a! Aleo mba manaraka fa tena maika hoa za. Eny ary e! Noho ny amintsika ihany nanaovako an'izay androany an! I brigadier, hamonjy ny asako aho fa mba azo fanaraha-maso kely ny amin-dry zareo azafady. Voaray. Fa manao inona eo ndry maninona no tsy miditra any an-trano? Sa makamaka rivotra? Hum, ka tsy navelanao hampiditra olona hono Bema dia aleoko mipetraka eto ko, fa tsy izany ny hafatrao. Zany mihitsy no tian'i madama. Olona hafa no noteneniko kosa fa tsy zoelahy e! Indry ve dia tsy ho ampidirina ao an-trano? Amin'ny manaraka ry Bema, mahaiza mandray resaka! Olona hafa no noteneniko hoe tsy mahazo miditra ato fa tsy ho zoelahy. Eny tompoko. Fa marary kay ry madama le voatsongo iny e. Ka mahaiza mandray resaka rehefa marary. Ndao ry zoelahy hiditra any an-trano. Efa ela be nga ndry ny teo? Nge efa elaela mihitsy aloha e. Andao. Ary misy kisa eo an-dananay. Tsanta! Ry Tsanta! Dia ahoana ity? Inona ity ny atao lahy ity? Za ve za ilay sary za? Inona ny atao lahy ity amin'izao? Sady ialahy irery. Fa iza moa azafady raha tsy mandiso? Marary izy ramose a! Fa marary inona? Nianjera izy dia nidona mafy ny lohany dia ohatran'ny misy veratra amin'ny fitadidiany. Grave koa zany. Zola lesy e! Zola naman'i Princia. Tadidin'lah? Naman'i Princia? Princia lesy e! Samy avocat tsika, elah, za, Princia. Samy mpiara-miasa ao amin'ny ao amin'ny fitsarana. Zany? Dia ianao zany io andeha hiasa? Andeha hiasa io zao, andeha ho any amin'ny tribonaly any e. Fa inona aloha ny ataon'lah aty e? Za lesy tsy tamana ao an-trano mihitsy dia aleoko mihitsy aloha mivoaka tao, tena tsy tsy mahazo aina mihitsy aho. Fa ahoana ity? Tsy misy zavatra tsy milamina lesy ao aminay ao. Tsy haiko fa tsapako be misy zavatra tsy milamina dia aleoko mihitsy aloha mivoaka e. Eny e, mety aloha ny an'lah sady mba makamaka rivotra koa anie e. Dia ahoana hono? Salama tsara ve aloha zany e? Eo ihany aho. Maika be nga ianao io? Tena tsy maintsy mandeha lesy aho, somary maimaika kely aho. Ay. Dia mihaona eo zany tsika mitsam e. Hafanana akia izany. Dia tsy namelan'i Bema hiditra tokoa moa ndry ko. Fa ny tena hoe Sénégalais mena baiko. Bema! Bema ô! Ahoana tompoko? Mba anaovy kafe. Eny tompoko. Ie, ataovy mamy tsara a. Dia iny akia vaovao. Tsy misy e! Marary be fotsiny lohako amin'ilay asa vaovao tsy mbola mahazatra anà ao. Fa nga moa ndry niala tao amin'ny Haja? Aa ka. Niova fotsiny ny asako. Tsaratsara kosa angamba e? Eny e. Lasa za anie no mitantana ny orinasa e. Maninona? Zany hoa? Lasa za no mitantana ny orinasa. Mba tsy mety koa izany ataon'i Haja izany e. Andre fa ahoana kosa? Za nga tsy mendrika ny mitantana ny orinasa sa sa inona? Efa io ilay kafe ry madama a! Sady vao mafana mihitsy izy io. Ay. Dia mba ampidino ny kafeko. Kely ty ka. Zay. Zao, tsy hoe tsy mendrika hitantana ny orinasa ndry fa misy fitsipika kosa mifehy anay telo mianadahy e. Tapitra amin'ity taona ity izao ny an'i Haja efa tokony mijanona amin'izay satria efa feno dimy taona. Re ve misy an'izany e? Ehe. Tokony anjaran'i Hery indray izao no mandray ny fitantanana. Ka Hery ary ahoana ohatran'ny hoe tsy miara miray ombon'antoka amin'ny orinasa intsony hoy ry dadako. Mandainga aminao i Haja. Tsy afaka manao an'izany izy. Tsy afaka manala an'i Hery tao anatin'ny orinasa izy satria mpiara-miombon'antoka. Fahanany lainga fotsiny ndry. Raha azoko tsara izany dia tsy dada irery no tompon'ny orinasa? Mazava ho azy. Mbola misy Ratrema koa ary fanampiny. Ny tena marina, Ratrema no tompon'ny orinasa tamin'ny voalohany. Fa tsy haiko izay olana natao dia somary tsy nandeha ny orinasa. Izay telo mianadahy moa nanana an'ilay boky, naka an'ilay boky moa izany e. Dia tamin'ny alalan'io boky io no nahafahanay nanitatra ny orinasan-dRatrema. Dia izay no nahatonga anay telo mianadahy mpiara-miombon'antoka aminy. Izay no itenenako an-dry hoe tsisy afaka manala an'i Hery izany ao. Mazava. Ody ô! Ody ô! Maninona mihitsy moa ny reniko niendrika ndray anao nanafina an'i Prince io? Ry Marc a! Fanta-poko, fanta-pirenena izany! Rehefa tsy nahita ny maso rangahy ty aza mipetsopetsona ny vava. Fa inona koa moa no tena mampiakatra an'lah amin'izany e? Ka Tsy azoko mihitsy. Tsy tiako rangahy ianao manendrikendrika ny reniko amin'izany e! Manao sopotak'olona fotsiny nefa tsy nahita akory ny maso. Mba lazao amiko ary e! Teneno raha manana porofo ialahy iza no nahavita an'izany? Zany izy ihany e! Lily ny anarany. Lily? Levona ato vavon-drahary e! Tsy haiko e! Le sipa nitsanty iny. Sao dia mba miteniteny foana lesy ialahy ity ry Marc a! Zany ndray lazainao fa miteniteny foana? Mahita ny masoko rangahy ty matoa aho miteny a, fa tsy mipetsopetsona ohatrin'ny fotsiny. Heverinao fa raha tsy nandositra tato aho nanavotra an'i Prince ahy efa tsy hay intsony izay nahazo anazy ohatr'izay. Eny e. Misaotra an'lah aloha e. Tena manana mihitsy aho manana an'lah. Hum. Inona moa no tokony hisaoranao anah amin'izany e? Anabaviko anie Prince ahy e! Adidiko izany. Misaotra lesy Marc a. Sao dia lasa any amin'ny bar indray ary iny? Ndriko. Diso ihany aloha tsika tsy nandeha nanaraka azy e. Ko iza moa zao nieritreritra hoe handeha izy? Za zao nieritreritra hoe nijanona tao ivelany tao ihany izy. Humm aza be fanahiana retsy ndry a! Ary aza mieritreritra be ny aminy intsony, indrindra fa hoe manarakaraka azy any amin'ny alehany io, zay nge le zavatra tsy tiany mihitsy e! Fa tsy mety aminà kosa aloha izany e! Fa farafaharatsiny ary ohatra hoe mba manao tazan-davitra e! Mbola very tadidy anie indry mamy e! Aza mandeha any ho'a ndry, efa tsy tiany izany fa atonga olana eo aminareo indray izany avy eo. Hikorotana indray nareo. Koa efa ianao reniny ara moa izany no miteny ko inona no afaka ataoko? Tsy aza manahy ho'a ndry ny amin'iny, tsy maintsy tonga foana iny. Dia raha manimanina any izy dia ahoana? Tsy aza manany amin'izany avia aloha ataovy ny goûter fa tsy io goûter an-dry. Io ve izao na tsara be ohatry ny inona raha lasa tsy raha vao miasa saina be dia. Humm io ataovy ny goûter fa aza manany amin'iny e, tonga eo foana iny hoa fa aza matahotra ndry. Merci. Nahoana moa no tsy azoko atao ny mandefa azy e? Mila fantatro sy fanazavana mazava fotsiny aho a! Izay ataonareo any. Zao le izy maître, misy olona tian'i Princia zay any de atao raharaham-panambadiana amin'ny sabotsy. Tsanta ve? Zany hoe maharaka tantara e! Rahampitso zay. Eny tompoko. Fa zao, izy anie manana olana be. Nianjera izy dia misy fiantraikany ratsy tamin'ny fitadidiany izany. Dia tsy azoko hoe inona izany no tsy maintsy andehanan'i Princia any. Ka ny reniny anie nanafina ny marina rehetra e! Marina rehetra momba an'i Tsata sy Princia. Fantatro a! Taizako teto anie Tsanta e! Dia inona izany no tian'i Princia hahatongavana? Hanakorontana an'ilay raharaha? Tsia tompoko, tsy izany mihitsy ilay izy maître a! Io izany ny fotoana nieritreretany hoe tokony hampahafantarana ny marina rehetra. Eny e! Aleo aloha handinika kely a! Dia hifampiantso ihany tsika. Misaotra maître. Hatramin'ny vina koa manao ady fa tsy tonga dia miditra e! Hay ve i Dada ihany e! Ee, zahako ka, fantatro mihitsy hoe aty ianao a! Ndry aty a! Misy ilana dadanà angaha? Aa, tsy izany mila an-dry fa ny asan-dry mitady an-dry ka! Asa any am-piasana. Aa, tsy misotro kafe aho fa na ianao koa ange tsy tokony mihinana an'io e! Fa maninona aloha izy no tsy maintsy hoe alainao foana? Mba aleo izy mba hanana fotoana mba hankanesany aty amiko e! Ah, za ange tsy manakana an'izany e! Tsy manakana ny firaisan'ireo mianaka mihitsy aho hoe mba miserasera nareo mianaka ka! Tsy manakana an'izany aho. Fa ahoana? Manaona Sandra Joela? Bema! Ahoana atao? Avia aloha. Nahoana ramose a? Manahoana se Mba alaivo ry kopaka ry aloha. Eny tompoko. Kely izy madama. Ah, misaotra. Fa hatramin'ny oviana indray moa metraka fanontaniana ohatr'izany e? Manomboka androany. Manomboka amin'izao ora iresahantsika izao. Ie, salama tsara izy sy ny reniny. Mbola tsy tonga ihany ve Tsanta ry mafy? Aza be fanahiana hoa ndry fa tsy maintsy tonga eo foana iny. Tena mba miezaka mandamin-tsaina ihany aho. Fa ee. Tsy mitombina mihitsy ny saiko. Aleo mama andeha ho jereko any iny ka. Aza manao an'izany hoa. Ary aza mitaraina amiko raha miady any indray nareo. Zavatra efa tsy tiany mbola ho ataondry indray. Manarakaraka azy io efa tsy tiany foana mbola ho atao. Dia inona ary izany no ataoko e? Tonia fotsiny ry e. Nana miditra any an-trano maka aina. Tsy maintsy tonga eo foana iny hoa. Aza hita ka mbola tsisy olona ihany ato. Ah misy olona fa jereo ary misokatra ry varavarankely ry. Ndao hiainga amin'izay ry Bako fa. Ndao e! Ndao, miandalana ianao. Sady haingankaingana ianao sao dia misy olona tonga eo ary. Misaotra ihany aloha amin'ny fandraisana na dia tsy nahafa-po ara fa. Ary inona koa ny an'ireto? Mandroso akia Prince a! Hitsiry a! Ka. Andana ianao mandeha fa inona ary ity? Ka. Efa hoe ndana! Petrao akia! Andao mandroso mipetraka. Petraho se a! Mandrosoa! Andana! Johnny? Tsy handeha indray. Andana Io hoa! mihitsy ange ny anton-dreko aty e. Tonga tsy nantsoina, nasesiky ny lazany izy io. Andana ianao hoa mandeha any! Inona ary ity? Eny ary e. Andeha. Fa mety anio alina io. Dia ho avy eo izay sy ny ekipako. Andrana fa tsy rarahako. Ataovy izay ataonao. Ndana! Ity rangahy ianao. Zoelah, azafady indrindra akia. Andao aloha zanako aloha mba mivoaka kely, mba makamaka rivotra kely aloha fa misy resaka ataonay roa vetivety. Azafady indrindra akia, azafady, azafady. Manina kosa ary izy raha tsy terenao, jereo fa malaina be izy. Aleo hoe avoaka fa tsy mino raha hiresaka nareo e. Fa tsy maintsy hoe tsy azony henoina ve ilay resaka e? Tsy maintsy hoe mandeha izy e? Aleo fa misy resaka ataonay roa vetivety fotsiny e, hein? Zay an? Zao, makamaka rivotra kely zanako aloha. Laso kely aloha, laso kely aloha, laso, laso, laso. Fa inona ity ataonao ity e? Calme aloha ianao fa aza miteny mafy. Fa misy inona e? Shh, aza miteny mafy aloha ah. Zao an. Tena tsy mety mihitsy io fanambadian'i Tsanta sy Lily io an. Io atao rahampitso io. Tena tsy mety io. Mila gafina io mariazin'i Tsanta sy Lily rahampitso io. Tena tokony atao mihitsy izany. Ka tsy azoko mihitsy ny inona ilay tianao hatongavana? Ianao aza be fanahiana sy be fanontaniana amiko ianao fa zay fotsiny. Mila atao ohatran'ny nanaovan'i ny rahary ny raharahan'i Tsanta sy Prince tamin'iny. Mila tonga dia korontana ohatran'ireny. Zany hoe i Rahary ve no nahavita nigafy an'iny raharahan'i Tsanta sy i Princia iny? Izy mihitsy e! I Rahary anie mahavita zavatra iny e! Aza mirediredy re ry Haja a! Zanany ange i Tsanty e! Dia hahavita an'izany ve Rahary? Miray a! Ka na ino ianao a, na tsy ino ianao, sady tsy rarahako izany koa fa ny mamaky anahy sao dia hoe mila gafina io raharahan'i Tsanta sy Lily Rapitso. Asa ianao na afaka hanampy anahy an'izay na tsy afaka. Tena hitanao le Miray? Aleoko lavitra. mahita an'i Tsanta sy Princia, toy izay mahita an'i Marc ry Zoela miaraka, tena fantatrao tsara ny antony. Zay. Ary toa mivoaka ianao ry madama kely fa ahoana? Miresaka hono ny olon-dehibe dia mivoaka ny ankizy e! Nga tsy izany ihany ireny e! Ary aiza hoa ilay ramose kelinao iny e? Toa tsy hitahita intsony. Ay! Kay! Fa misy inona? Fanina be ary Bema, sady marary be ny lohako. Oay, nanina tamin'ny paquet koa ianao. Ndao hipetraka etsy aloha. Fa nanina tampoka teo ianao e? Tsy haiko mihitsy fa tena mavesatra be ny lohako izany. Se ve tsy reraka mitsangana eo? Mipetraha fa seza be da be ireo. Ah, tsy maninona fa eto no tena mety amiko ka. Ary aiza Marc ry Maman? Marc ange voahidy any amin'ny polisy indray e. Niara-voahidy any izy sy ny dadanao. Dia, dia rehefa voahidy any ve Marc dia tsy tokony hivoaka dada? Ka izay mihitsy no mahagaga anà. Hoe maninona no mbola tazomin-dry zareo any? Tsy ny ataonareo ihany koa ve moa no mahatonga an'izany e? Ary inona moa ny ataon'iny jiolahy iny tato an-trano tato? Olona ohatran'ireny ve ry maman ny ampidirina ato a? Ka tsy azon-dry mihitsy ilay zava-misy. Inona no tsy azoko? Fa inona fotsiny, inona no ataon'iny tato ary? Tandria ity. Ato anatin'ity ilay vola 10 tapitrisa, ilay nataon'ny jiolahy takalon'aina an-dry. Dia nanatitra an'ity no nahatongavany teo. Hay! Mazava. Mpiray tsikombakomba izany nareo? Dia inona izany ilay tena tanjonao sy Lily tamin'ireny? Tsy mpiray tsikombakomba mihitsy izay. Tsy misy miray tsikombakomba amin'iza eo. Fa zara anie mba nitady hevitra namoahana an-dry tany e! Nampitsoakana an-dry tany, dia ny hevitra hitako fa mety hoe mody nalaiko namana izy. Tsoriko aminao. Tsy mino ze tsy mino ary tsy hino ze lazainao tsony aho. Amin'izany zola jiolahy rain-dahy no tonga ato an-tranoko ato. Averinao fa averinao fa tsy tadidiko ary ny fampijaliana nataony iny anah tany. Raha tena marina izany tenenao izany, polisy no tokony nantsoinao vao tonga teo izy. Hay ve be mipika mahay manotra be ohatran'izany e? Izany hoe tena amin'ny ah, taranaka mpanotra ry madama kely a. Tsy dia hoe mahay fa dia mahay kely e. Tena efa mahay be ka! Aiza koa e. Za ary zany tena tsapako nahazo aina mihitsy. Mbola tsy nahita hoe aretina an-doha na fanina ka sitran'ny ohatrohatr'izany. Zany ve? Efa mba azoazo ve nefa? Ie. Tena efa azoko be mihitsy ara ny aiko izany. Ity ny be. Hmm. Ok izao ry madama kely a. Tsy voatery vola foana ange ny fiainana e. Mahafinaritra mihitsy izany toe-tsainao izany ry Bema. Maromaroana ohatranao. Misaotra e. Tsy voatery vola foana ny fiainana ry madama kely a. Tsy voatery hoe manome izany dia tsy maintsy mandray koa nefa. Fa ty raiso! Ok izao aho tena misaotra marina e. Tsy karama anie ity fa azo tanana fotsiny e. Misaotra. Misaotra indrindra tompoko. Ok izao. Ty raiso. Ok izao madama kely a. Ok izao fa misaotra Raha ho ahy. tsisy anao aho nikarapoka teo raiso aho ty malahelo Ok be raha izao. vao tsy raisin'i Beny. Misaotra betsaka ary e. Tianao ny isaorana. Tampoka aloha hijery aleoleo fa lava loatra koa ka. Eny ary. Misaotra betsaka a. Yo, misaotra tompoko. Ka tsy hitako mihitsy anie izay maha samy hafa anareo sy Hery raha izany e! Samy tia tena! Tiana dira fitiavan-tena amin'izany. Sarotra angatahako aminao an, ary izay no anton-diako aty. Dia naka ny valin-teninao hoe any ampy ahy ianao sa tsy hanampy ahy? Ka ilay zavatra hanampiako anao ary tsy haiko akory. Raha mamono olona aloha ry i Haja a! Non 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 tsy namanao Mireille. Tsika izany mbola tsy any amin'ilay hoe inona ilay ho atao e! Aza mbola manontany an'izany ianao. Ary io koa tsisy idiran'ny hoe mamono olona izany fa dia lazaiko anao izany. Fa ny andrasako aminao izao dia hoe. Hiara-dalana amiko anao hanampy ahy amin'io resaka gafin'io mariazy io ianao sa tsy hanampy ahy? Valin-teninao no andrasako. Ok ary e. Vonona aho satria fantatro loatra ny fitiavan'i Princia an'i Tsanta. Mino aho fa mbola tsy tsy levona ao am-pony ny fitiavana azy hatramin'izao. Zay mihitsy Mireille a! Zay valinteny zay ny andrasako taminao. Tena zay mihitsy. Dia inona ary ilay planina e? Planina ange tsy dia tena misy zavatra ngeza hoe neritreretina hoe ahoana e! Fa ny plan voalohany aloha dia tsy manatrika an'io mariage io tsika rahampitso. Tsy mankany tsika. Dia avy eo? Dia avy eo ianao. Ya, ianao. Ny ataonao zany zao an, dia ataonao izay ahitana an'i Tsanta. Faran'izay haingana an. Dia mankany aminy ianao an, dia tantarao azy daholo ny fiainan'izy sy Princia ho tadidiny. Dia raha tsy mihaino ahy nefa izy dia ahoana e? Miray an. Asanao izany rangahy dia ataovy izay mampety anazy dia ataovy izay ahafantarany an'izay a! Zay. Dia avy eo? Inona ny tohiny? Tena mila mailo amin'izay tsika ry Bolo a! Tsy fantatra intsony izay tena marina ka! Aiza ve rangahy ny tranoko ahy vitan'le jiolahy iny? Dia avy eo koa, marina momba an'ity reniko ity izao tsy haiko intsony e! Mila mitandrina fotsiny tsika Princia. Tsy mila variana mihitsy fa mila mailo araka ny teninao. Dia inona izany izao ny atao? Aleo tonga dia mankany amin'i Zola. Any tsika manomana ny tetikasa rehetra rahampitso. Tsy alao ve izy no makaty? Mety koa aloha izay e! Alao tsika tsy mivezivezy be any intsony fa sao dia sanatria hitan'ilay Lily eo indray. Tapitra daholo ny tetika retraretra. Antsoy ary izy e! Petraho aloha i Bolo a! Makà aina kely aloha ianao. Eny. Mbola tsy vita ny resaka aloha? Non, efa vita mihitsy ny resaka tokony natao ka. Andao tsika mianaka handeha. Dia sady kosa ve? Mbola misy resaka tao Mahajanga a? Aha, aleo ataonareo manaraka izany fa andao tsika mianaka handeha e. Amen akia. Amin'ny manaraka indray hoy tsika sy Liva mahazo miresaka. Aleo aloha izay handeha e. Zay, zay fa ataontsika handeha. Aleo ary anareo akia e. Zay a. Rahampitso a. Misy mandray rahampitso. Andao e. Aleo efa tsy lehibeko. Ok. Tena veloma ry nareo. Zay zany ary. Mazotoa. Ataontsika mianaka ve? Ahoana tompoko? Ino ty atao? Efa voatondraka voninkazo? Eny tompoko. Dia ampirimo amin'ny place-ny io. Haingana! Malaky dia ary koa ahorony ny zavatra ao. Eh eh eh! Mbola misy zavatra ao. Eny tompoko. Dia akatony io varavarana io. Hay tonga ianao. Za anie miresaka aminao e. Monjomonjo tsy hay hoe ahoana, tsy hay hoe ahoana. Fa maninona anao e? Hein? Nisy inona? Za no na dia niresaka momba ny raharahantsika ary tsisy akory. Resaka raharahantsika? Zany izy efa raharahantsika, inona tadiavinao mbola ho teneniko? Hein? Tsy efa karakarainareo ao zany raharahako zany e? Raharahantsika. Aza manao fitenenana ohatr'izany ianao ry Tsanta. Raharahanareo nge io karakaraina rahampitso io e! Ianao mihitsy mama no tena tsy azoko a! Inona kay no tena mamaika anao amin'io raharaha raharaha io? Za raha jereo tsy fantatro akory ny tena momba anah ko mamy, mbola ampianao olona tsy olona olona vaovao inona inona ny dikan'izany e? Mba asianao vady indray ilay izy, za raha tsy fantatro akory ny momba anah ko. Tsy tokony ho sakan'izany io ry Tsanta a! Vao mainka ary io nge hanampy anao amin'ny fitadidianao ny momba anao e! Io raharaha atao rahampitso io manampy anao be dia be tokoa amin'ny fiainanao. Zako ve dia mba hitombina ry mama? Raha ohatra ka tena hoe tsy sitraky ny fonao an, dia tsy maninona fa alao ajanona ary. Ajanontsika dia andeha hanao réservation aho kony an, dia aleo za miverina any ampitan-dranomasina. Zay angamba no mety. Tsisy an'izany ry Lily a! Tsanta, momba anao nge nahatongavan'i Lily aty e! Dia za ve valim-pitia omenao azy? Hum, tsy haiko ny momba an'izany mama. Tsy mahafantatra an'izay zavatra taloha tany aho fa momba anah ko ary ity tsy haiko ko. Olona avy any an-dafy any lazainareo fa zany nanavatra anazy, tsy haiko zany. Raha izay no tiany an, dia tsy maninona. Aleo fa ajanontsika ny raharaha. Tsy misy ajanona izany io ry Lily a! Tsy maintsy tanterahina io rahampitso. N'inona zavatra miseho. Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray ka mbo fitaka.